Olona nantsoin'Andriamanitra ho mpanompony ary manompo ny Tenin'Andriamanitra. Mampita izany amin'ny Fiangonany ahafahan'ny zanak'Andriamanitra rehetra manaraka anay sy ny valan'Andriamanitra amin'ity volana desambra, novambra ity hoe manantena fahasambarana ny mino. Ary ilay foto-pampianaran'i Jesoa Kristy, izany no iantsoan'ny mpampianatra ireo toriteny nataon'i Jesoa teo an-tendrombohitra, fa i Lioka no asaina milaza azy anio, na tsy isan'ireo Apostoly aza, fa tena nanadihady. Fa ange mba hiverenana azafady ny Lioka toko voalohany, amin'ny fanomezan-toky ataon'i Lioka ho an'izay hamaky ny filazantsarany. Lioka toko voalohany, vakiana ireo andininy efatra voalohany. Ny anaran'ny Tompo. Satria maro no efa nanoratra nandahatra tantara ny amin'ny zavatra izay efa tanteraka tamintsika tokoa, araka izay efa natolotra antsika avy tamin'ireo vavolombelona nahita maso hatramin'ny voalohany sady efa tonga mpanompon'ny teny, dia sitrako koa rehefa nofotorako tsara ny zavatra rehetra hatramin'ny niandohany, ny hanoratra izany aminao araka ny filaharany, ry Teofilo tsara indrindra, mba hahafantaranao tsara fa mafy orina ny teny izay nampianarina anao. Rehefa nofotorako tsara hatrany amin'ny voalohany, tena namotopototra niala nenina nanadihady mba tsy hihonohono amin'izay nolazainy Lioka dokoteran'ny Apostoly mba hanambara izao tantaran'ny famonjena ao amin'ny filazantsara izao. Dia. Anankiray amin'ireny izao toko faha-enina. Nantsoin'ny mpampianatra hoe ilay béatitude. Béat. Ny fisokafan'ny fo izany. Mivelatra ao am-po ao. Sambatra ny malahelo. Alahelo moa voambolana tranainy dia nadikan'i Jemo hoe sambatra ny mahantra. Dia hoy ny mpihaino an'i Jesoa, hoy ny mpihaino antsika fiangonana, izay indray ilay opium-n'ny fiangonana. Drokodrokoiny amin'izany ny olona hoe sambatra ianareo mahantra dia manaiky hahantra ao ny olona. Tsy mihohitra. Tsy mikofoka fa hay mahasambatra ny mahantra. Rehefa tena tekezina tsara mba tsy hilazana diso tahaka izany avy amin'ny filazantsara hoe ny filazantsara dia mampalemy saina ny olona tsy hieritreritra izay hiditra amin'ny fiainany fa mahasambatra ny mahantra Dia aleo mahantra foana. Mba tsy hadiso hevitra tahaka izany antsika. Ny antony naresy lahatra ny hoe ndao hianarana na dia ny fiandohan'ny toritenin'i Jesoa teo an-tendrombohitra ireo ihany aza. Fa ny hoe mahantra na ny malahelo, raha ny voambolana tranainy ampiasainy, Sambatra ny malahelo dia dia takarina ny toe-panahy iarahantsika miaina eo andavanandrom-piainantsika eo. Fa amin'ny ankapobeny izany kristianina izany, amin'ny ankapobeny izany olona mpino izany eny am-piarahamonina eny dia olona mangina, olona tsy dia tia miteny, olona mihevitra ny tenany ho tsy mendrika amin'izay mba misy azy akory, amin'izay itoerany akory. Hany ka somary toe-panahy mietry izay foana no entiny miaina. Ka raha ampitahaina amin'ireo lazain'ny ohabolana fahenina ambinifolo miavonavona, ampitahaina amin'ireo lazain'ny ohabolana hoe manankarena, dia olona miforitra izany mino izany. Olona mangina izany mino izany. Ka tena hoy toy ny mahantra, toy ny tsy sahy miteny. Fa sambatra ireny olona ireny hoy ny Tompo. Ary marina izany. Andriamanitra hatrany amin'ny fanekena taloha no efa nanambara tamin'ny zanak'Israely fa ianareo hangina fa izaho hiady ho anareo. Ka sambatra ny malahelo, sambatra ny mangina. Fa iza no miady ho azy? Andriamanitra, ilay Mpahary izao rehetra izao, ilay Tompon'ny voninahitra, ilay manana ny hery sy ny fahefana tsy hain'iza n'iza toherina. No lazainy dieny matsara hoe miandany aminy. Mba takaro kely ange ny fiedinedin'ireo 33 chemin. Isaky nandeha izy teny ankalamanjana teny nahita vahoaka be dia be. Dia maninona izy rehefa mahita an'ireny? Tray tonga dia lany aho. Miedinedina. Homban'ny olona ka hiandanian'ny olona. Tsy fantany fa vola no tadiavin'ireo. Fa tena mifidy izy, tsapaina teto Antananarivo, ohatran'ny tsy izany an! Hiandaniana ry Andriamanitra ianao. Any amin'ny côté misy anao Andriamanitra. Ka na mangina aza ianao. Tao tsy miteny, tsy tia miteny ary tsy tia misehoseho akory aza. Sambatra ianao mahay mangina. Sambatra ianao manaiky hetry toy ny malahelo, toy ny mahantra. Iza no miandany? Ny Tompo. Heverina antsika ny fitenin'ny apostoly Paoly, Hainareo tsianjery, haintsika mikiry. Romana toko fahavalo. Tsy hiraintsika izy anio fa vakina. Tonga dia efa ao an-tsainareo ilay hira. Fa aza mihira fa mamaky. Asa, Romana toko fahavalo, ny andininy faha-31. Inona ary no lazaintsika ny amin'izany zavatra izany raha Andriamanitra no momba antsika? Iza no hatohitra antsika? Izy izay tsy miaro ny Zanany lahy fa nanolotra Azy hamonjy antsika rehetra, tsy homeny antsika miaraka aminy maimaimpoana koa fa ny zavatra rehetra. Iza no hiampanga ny olom-boafilin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Iza no manameloka? Kristy Jesoa no efa maty, eny, mihoatra noho izany aza, nitsangana tamin'ny maty koa Izy, ka mitoetra eo ankavanan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Iza no hahasaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Fahoriana va? Sa tebiteby? Sa fanenjehana? Sa mosary? Sa fitanjahana? Sa loza sa sabatra? Nefa 37 amin'izany rehetra izany dia mihoatra noho ny mpandresy amin'ny alalan'ilay tia antsika. Sambatra ianao ry zanak'Andriamanitra, mangina lava e! Sambatra ianao ry kristianina havana, tsy tia ny miedinedina e! Amin'ny lamindamina e! Aoka hilamina hoe fa Dada Jean zay raha teo izao tohizany izay. Rakotoarisoa Jean. Aoka hilamina fa ny tany indramina hoy izy. Ary marina izany. Sambatra ny malahelo. Fa izy no ampifalian'Andriamanitra amin'ny fisoloany azy, amin'ny fiandaniany aminy, amin'ny fombany azy mandrakariva, ka tsy ahatsiarovany ho irery, na inona mafy e, na inona sarotra e, eny aminao mandrakariva, ao aminao mandrakariva ny Tompo. Sambatra ianareo noana ankehitriny, izahay indray zalahy te hihinana ary zalahy mihinana hatrany an-tendakeliny nefa ny olona sainy hoe sambatra ianareo noana, ohatry ny manany ihany izany filazantsaranareo izany hoy ny Rosiana tamin'ny androny, nahatonga azy niteny mihitsy tamin'ny fampianarany hoe la bible est l'opium du peuple. Aiza misy olona noana koa sambatra? Aza mihinana ary e! Aza mihinana rangahy ty e! Mahasambatra ange izany noana izany e! Raha misy hanina tenin'olona zay, azo ampanina rangahy io a! Omeo anay. Raisina an-tendrony tahaka izany dia lasa tsy tena tafapaka any am-pon'ny olona any izay filazantsara tokony ho azo. Tsy hitan'ny olona mpiarina ny fiainany ilay filazantsara tokony hiainany. Fa aninianian'ny olona sy tondroin'ny molotra eny ny kristianina dia anaovany hirahira fotsiny hoe sambatra ny noana e! Inona ny toetry ny olona noana? Inona ny toetra ao anatin'ny olona noana ao? Maniry ny mba ho voky, izay faniriana izay, izay hetaheta izay. Ary fitenin'ny Tompo io an! Hatrany amin'ny isa toko faha-55 maha sambatra, izany hoe mangetaheta izany. Ireny ny olona tonga dia hihazakazahan'Andriamanitra ho vokisana. Raha atao somary fanairana an'ireo voky izany dia hoe, tsy dia tiako loatra ny dikatenin'i Diego kosa ilay hoe mampalahelo ianareo. Ohatran'ny maivamaivana izany hoe mampalahelo ianareo. Fa tsy izany no tenin'ny Tompo an! Malheur à vous! Ianareo izay voky ankehitriny, tsy manam-paniriana izay mahitady mba hamokisana azy, hanomezana azy, mbola efa voky koa. Aiza misy olona hoe efa voky ery dia mba omeo aho. Aiza koa hisy hanao an'izany intsony? Tsisy. Fa ny noana ihany, ny mangetaheta ihany, izany no manam-paniriana. Ary izany no omen'Andriamanitra. Izany toetra anatin'ny olona noana izany, izany no mahasambatra antsika. Satria tonga dia hitan'ny Tompo. Ny mpampianatra anankiray tany amin'ny bokiny, hoy izy hoe, mba hevero ange, io hoe misy tokotany. Dia ry misy amin'ny faritra anankiray ry aho, somary lavaka. Fa ireto fo sisa somary miavoavo kely dia izy lavaka. Atsoy mankeo ny rano hoy izy. Mankaiza iny rano iny? Aa mijanona eny amin'ilay avoavo fa iny ny avo be mahitako. Hein? Aiza ilay rano mandeha? Tonga dia mivantana aiza? Anatin'ilay lavaka. Fa reto ilay avoavo reto nilaza azy ho niakatra teo, nandalovany fotsiny. Malheur à vous! Hoy ny filazan'ny Tompo azy. Loza anareo izay voky! Loza anareo izay avoavo! Io le avoavo io sao dia mieritreritra indray hoe tena ratsy be tena e! Manan-toerana ambony. Mamakia nareo aho ny bokin'i Estera. Tantaran'izay lehilahy atao hoe Hamana izay. Ary nisy olona anankiray fantatro aho tany amin'ny tantaram-piainana teto Madagasikara tamin'ny fotoan'androny. Rehefa nahazo promotion izy tahaka an'i Hamana, vakio ny bokin'i Estera, vao nahazo voninahitra avy tamin'ny mpanjaka i Hamana, dia namboariny ny latabatra niasany. Nataony ambonimbony kokoa ny toerany. Azo grady aza izy a, akariko ny latabatro. Amboary miakatrakatra kokoa. Ary nisy olona anankiray tany amin'ny biraony tany, teto Madagasikara ao izany tantara izany, nahazo promotion izy lasa directeur de service tao am-piasana tao. Nesoriny teo ilay latabatra ivaiva kely mba nomena nomen'ny fanjakana azy tamin'ny fotoana io fa nampamboatra latabatra avoavo izy hipetrahany fa efa directeur. Miavoavo. Mahatokisa ianao fa izany toe-panahy miavoavo, inona ny teny mahazatra antsika amin'izany? Miavonavona. Izany andalovan'ny rano fotsiny izany. Fa ny lavaka no ivantanana. Sambatra ianareo noana, fa ivantanan'ny fahafenoan'Andriamanitra. Ahoana tsy hahasambatra anao amin'izany? Ny fahafenoan'ny Tompo, ny fitosam-pahasoavan'Andriamanitra, dia atosaka iny any amin'ny lavaka ireny no mandeha. Tsy hoe ndeha hanary ny fananana ny dikan'izany e! Ha, tena raharaha ity. Vao tonga avy aty aho, amidiko daholo le tôbily anankitelo ao an, dia alefako le trano anankefatra sy ao fa anankiray sisa no ipetrahako an, satria ireny mampiavoavo anay. Tsia! Fa le toe-panahy no ianarana. Ny toe-panahy no hovana. Ny tarehy ratsy tsy azo ovana. Fa ny toetra ratsy azo ovana. Ianao izany mahatsapa. Hay ianao io miavoavo. Mety tsapatsapanao ihany izy io eo am-piaraha-monina eo. Harabain'ny olona ianao ohatra dia manao ahoana monsieur? Manao ahoana? Hum. Manao ahoana ianao? Misy aza manao izany mihitsy rehefa miaraka. Manao ahoana ianao? Olon-dehibe angamba io. Manao ahoana ianao? Tsy mba misy hoe manao ahoana tompoko, mon seigneur. Ataonao seigneur ny olona rabainao, hajainao. Hitakitanao eny am-pifandraisana amin'olona eny eny io toe-ponao miafina io lazainareo hoe tsisy mahalala io. Tsy misy mahalala ny ao am-pon'ny olona hoy ny filazantsika ary marina izany an! Fa hita aty ivelany aty ilay izy. Ny olona mifanena aminao fa mitsikitsiky, monsieur, bonjour, dia ianao bonjour. Gaga be ilay olona, izy izany mba banana be nihaona taminao, ianao an, bonjour. Dia hitakitany, fatapatany amin'iny hoe tena miavoavo iny olona iny. Azo ovana ireny. Ary tsy olon-kafa no hanova izany. Ny apostoly Paoly niteny an'io, Romana toko faha 12, andininy faharoa, Miovà! Iza izany manao an'io? Ianao no minia miova, fa tsy ianao hoe, Leo aho te hiasa, hangataka amin'Andriamanitra mba hiasa ato am-poko mba hanova ny toetrako. Ianao tsy mety. Ny fanan'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra efa torina ampianarina anao, ianao tsy mety miova. Inona no iandrasanao an'Andriamanitra eo? Tsisy n'inona azon'Andriamanitra atao ange. Tsisy. Zany ange probleman'Andriamanitra tamin'i Adama e. Niteny fotsiny izy, eh! Tandremo ny anan'ny lahy, ilay paoma afovoan-trano ao an. Dia voararan'Andriamanitra ve izy rehefa teo? Dia naka an'iza izy? Dia avy dia tonga, vao niray ny paoma ny tanan'i Eva dia tonga dia avy le sabatra ben'Andriamanitra dia tapaka ny tanan'i Eva. Izany ve? Oh! Tsy afaka nanao iniana Andriamanitra. Hita fa tena tsara fihinana, mate, mampahahendry ary rhum! Tsisy naninona azy, raisiny izy. Tsisy naninona azy. Tsy hoe vao nandray an'iny dia nisy tsilo, vao nandray an'iny dia tonga dia nirehitra ny tanany, izany manko ny dessin animé. Nisy zavatra mitselatselatra be raha vao nisy nandray. Oh! Safidiny io! Izy irery no manapa-kevitra amin'io. Ka raha tsapanao fa tsisy an'ilay noana ianao, tsisy an'ilay mahatsiaro mba hoe mietry fa toa heverinao amin'ny fiheveranao ny tenanao, tu te considères supérieur aux autres. Dia aza manantena hiangonan'ilay atobak'Andriamanitra. Mankany amin'ny iva ihany iny. Sambatra ianareo raha halan'ny olona ka ariany sy aratsiany ary laviny toy ny zava-betaveta noho ny anarako, hoy Jesoa. Asa raha mbola mitohy any am-pivorianareo any fa elaela any tsy tany. Taloha ny mpandeha amin'ireny fivoriana ireny, tonga any ministera izahay mampivavaka ny mpiara-miasa ao, tonga any amin'ireny toeram-piasana ireny izahay taloha. Dia miara-mivavaka eo, tsisy maniratsira mihitsy hoe eh, tonga any eo ny kristiana andao lesy hivavaka. Misy mpiteniteny an'izany ao. Ohatry ny hoe sujet de raillerie, faniratsira, fananiany ny fivavahana, ny anaran'ny Tompo io entinao io. Fa ny fiheveran'ny olona sasany, izy nianatra. Efa nataony daholo ny fianarana rehetra momba an'izany atao hoe demokrasia. Inona? Demokrasia. Fa nianarany daholo izany. Hainy tsara ny hafetsifetsen'ny devoly amin'io. Efa nianarany izany atao hoe communication. Mifandray amin'ny olona. Hainy daholo mampiasa ny olona rehetra. Hananany izany fahaizana izany. Efa nianarany sady tsy hita tanana manao taratasy hametsifetsena. Ity tantaraiko anareo, eo ampitanay eo misy vazaha namana izay misangisangy aminay isan'andro. Dia ho avy izany ny fifidianana. Filoham-pirenena ity ity atrehintsika ity. Dia nantsoiny aho, eh! Mon frère, viens ici. Tu vois? Dia nasehony ahy facture. Facture hanamboarana, izy manao sérigraphie ireny, dia manoratsoratra amin'ny t-shirt ireny. Tu vois? Je vends Un t-shirt à tel ou tel, tsy lazaiko anareo ny nivarotany azy, dia nampanao azy ilay asa à 4000 ariary. Izany nanaovako an'io tiozy izy no nanaovako azy. Fa rehefa nasainy ni-facturer-ko ilay izy, ils m'ont dit d'écrire et faire crescer, écrit 9000 par t-shirt. Ariary a! De izy aman'arivony a! Le t-shirt natonta io, alaivo an-tsaina kely hoe 4000 ariary no tena ho an'ingahy vazaha azy ao an-tranony miala ny atelier-ny fa rehefa alaina le vola vidin'le t-shirt rehefa tonga any amin'ny fakam-bola le mpanatitra vola amina sambo amina ropilanina aterina aty daholo le vola en facture à 9000 ariary. Ohatrinona zany ny azony? Anazy. 5000 par t-shirt. Dia atao ve atao ataontsika hoe nanonta asa asa ataontsika hoe 50000 t-shirt izy. Fa tsy ampy zany. Tsy zany akory le isany. Efa nianarany zany comptabilité zany. Ka tsy mila an'Andriamanitra izy. Izy dia mahavita ny zavatra rehetra. Ka raha ho avy ianao hivavaka, raha ho avy ianao hitaona azy hivavaka, raha hiteny ianao hoe ndao mba hanankina ny fiainam-pirenentsika amin'Andriamanitra, dia ihomehezana ianao. Mampiomehy mihitsy ilay pasitera ity. Izany angaha ry pasitera hisy hidirana fivavahana? Inge zavatra fanjakana laïque e! Fa azafady aho fiteniko azy fa tena tsy fanjakana mitsy io. Ka tsisy idirany izay fivavahanao io Pasitera. Dia hoy ny. ny Ntaolo Malagasy ary fahendrena mampangina ny adala izany hoe Andriamanitra tsy andrinareo e! Andriko ety ihany. Tiako ery ny nandikan'ny diem an'ilay ohabolana fahenina 16. Atao hiverenana kely ho an'izay manana diem. Fahenina 16. Fahatelo amby roapolo, andininy fahatelo amby roapolo. Ny hendry mieritreritra aloha vao miteny. Ao aloha kely, faharoa amby roapolo. Loharanom-piainana ho an'izay manana azy ny fahaizana, fa ny hadalany ihany no manafay ny adala. Aleo mety manetry tena andininy faha 19 miaraka amin'ny olona mahantra toy izay mizara babo miaraka amin'ny mpiavonavona. Ilay fanetren-tenan'ny mino, ilay fanginan'ny mino, ilay fanantenany an'Andriamanitra hiandany aminy, ilay fiaretany, miaritra ange e! Fiaretany ny fanarabian'ny olona azy. Tohizako ity ity nataon'ny Tompo amin'ny andininy faha 22 teo hoe, Sambatra ianareo raha halan'ny olona, ariany, aratsiny, laviny toy ny zava-dratsy ny anaranareo. Dia za zany manohy akaikin'io hoe, Sambatra ianareo hanaovana ny tsy rariny, ianareo hangina fa ny Tompo hiady ho anareo. Manantena fahasambarana lehibe. N'inon'inona ataon'iza manam-pahaizana eo amin'izay fahaizany trandrahany tany amin'izay tsy fantatra rehetra tany. Amelezana an'io vahoaka tsy miteny io, amelezana an'io fiangonana tsy mahazo miteny io, matokia ianao fa fantatr'Andriamanitra izany fahorianao izany. Ka sambatra ny malahelo, sambatra ny noana, sambatra izay laviny sy ariany aza noho ny amin'i Jesoa, noho ny anaran'ny Tompo, fa Andriamanitra hampitobaka ny fitahiany, hampitobaka ny valim-pitiany amin'izay manantena Azy. Amen.